Rato Narmapiana no filampirenena voalohany Repoblika Fahefatra nahazo ny isambato telo amby dimampolo faingo dimampolo isanjato raha ny vokatra tsy ofisialy navoaka ny senita androany. Tsy nisy tonga nanatrika ny famoahana ny valim-pifidianana voajomaika kosa ny candidat Jean-Louis Robinson sy ireo rehetra avy amin'ny ankolavitra valimanana. Tsy manaiky ny valim-pifidianana navoaka ny senita ny candidat Jean-Louis Robinson, mitariky amin'ny roa amby dimampolo isanjato izy raha ny vitanana antsoratra eo ampelatananaizy ireo. Miandry ny tena fiafaran'ireo dingana amin'ny fifidianana ny vorona eoropeana vao anomboka ny famoahana ireo famatsiana raboly ho an'ny fitondrany malagasy ho ny mahasovoan'ny vorona eoropeana Leonidas Tezabsidis. Tsy azo ekena ny fihetsiketsehana tsy nahazoana lalana indrindra manodidina ny fitsarana manokana ampisanina ny fifidianana eny Ambohidà na ny CES mandra-pivoahan'ny voka-pifidianana ofisialy ho ny lehibe ny CRGN. Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy ary tonga soa eto amin'izao fampahalalam-baovao ny TV plus Madagasikara izao. Miarahabanao ihany koa ny zakandry mahery. Miarahabanao sy bela dia miarahabantsika any an-tokantrano ihany koa. Ny vaovao mahakasika ny TV plus Madagasikara no anomboantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao. Lanonana telo sosina no iarahan'ny mpiara-miasa eto amin'ny TV plus Madagasikara amin'izao amin'ny valora alina izao eto amin'ny Villa Amphi Ivanta dia ny fifampiarahabana tratra ny taona eo amin'ny mpiara-miasa eo ihany koa ny fankalazana ny tsingeritsony nahaterahan'ny flota Jeneraly Nicolas Rabe Mananjary ary ny fanomboana ny fankalazana ny fahadimimbin'ny fotoana ny orena ny TV plus Madagasikara. Amin'ity taona efatra amby folo sy roa arivo ity tokoa no fankalazana ny fahadimy amby folo taona ny orena ny TV plus Madagasikara. Fiaraha-mikorana noho izany no fiarahan'ny mpiara-miasa miisa dimy amby valopolo eto amin'ny TV plus Madagasikara sy ny Radio Plus eto amin'ny Villa Amphi ary izao arahantsika amin'ny sary mivantana izao. Ankoatra ny fanolorana fanomezana ho an'ny filoha Talet Jeneraly Nicolas Rabe Mananjara sy ny Talet Jeneraly Ontina Realy ny Solombody Akoho amin'izao nahatratrarana taona vaovao izao dia isy ihany koa ny fanapahana ny mofomamy ho fanamariana ny tsingeritaona nahaterahan'ny filoha Talet Jeneraly izay mifanandrify indrindra amin'izao telo janoary izao. Ho arahantsika mivantana avy ety amin'ny Villa Amphi ary ny kabary entin'ny filoha Talet Jeneraly ny TV plus Madagasikara Nicolas Rabe Mananjara. Tompokolahy sy tompokovavy, ny voalohany teny dia ny fisaoran'Andriamanitra noho nazahoantsika izao taona vaovao izao. Miaraba sy mirary soa antsika mpiara-miasa rehetra eto amin'ny TV plus Madagasikara sy ny Radio Plus sy ny any amin'ny faritany rehetra any. Manantitra ihany koa ny firariantsoa ho antsika mpankafy sy mpijery ny TV plus rehetra izay manaraka mivantana izao lanonana izao. Ankoatra ny fifamperabana tratry ny taona dia misy lanjany manokana izao lanonana iarahan'ny mpiara-miasa eto amin'ny TV plus Madagasikara izao satria manamarika ny fankalazana ny fahadimy amby folo taona ny orenany ity haino aman-jery ity. Ny valo amby roapolo aprily sivy amby sivifolo sivanjato sy arivo no nandeha fa fandaharana voalohany ny raisintsika tany an-tokantrano ny TV plus Madagasikara. Dimy amby folo taona aty aoriana dia efa mahenika ny talan-dehibe maro ny TV plus Madagasikara Mananjary, Toliara, Antsirabe ary Tomasina. Efa eo ampahametrahana ny lafin'ny teknika rehetra ny eto amin'ny TV plus Madagasikara ho an'ny Tomasina sy Antsirabe. Manoloana ny toe-draharaham-pirenena dia tsy hay ny tsy hanisy teny amin'izay fanomboany ny fankalazana ny fahadimy amby folo taona ny TV plus Madagasikara izao fa filoham-pirenena voafidiroa no efa nandalovan'ny TV plus Madagasikara tamin'ny repoblika fahatelo dia ny amiraly Didier Ratsiraka sy ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Niaina ny crise 2002 ny TV plus tamin'izany. Nisedra ny crise 2009 ihany koa ny TV plus Madagasikara
mieloan diran tam tetezamit, mtatanan flu andra duel. Arekien chin, diembula yetuyani ni TV Plus, amzoan katun fametana ni flu pirinina vovo, voafidi, voluani itantana ni republika faifata izo. Etsy ka maromaro no entina anamariana ny fadimy folotona ny TV Plus Madagasikara mandritra ny taona efatra amby folo sy roa arivo ity. Ka isan'izany ny ivo ny fankalazana izay ho tanterahana ao amin'ny Hotel Carlton ny zoma faharoa mai ho avy izao. Eo koa ny lanonana goavana ho tanterahana eny amin'ny Collegium Antsonsobe mandritra ny fotoam-pialasasatra lehibe mba ho fiarahana mpankafy ny TV Plus Madagasikara sy ny hetsika maro izay mbola omena miandalana ny fandaharana. Arak'izany dia mbola mitohisy amin'izao alina izao ny lanonambe hiarahan'ny fianakaviambe ny TV Plus Madagasikara ety amin'ny fibe Ivanja Amboizoa. Itsika any an-tokantrano dia afaka manaraka ny famitinana iny lanonana ny arahan'ny fianakaviambe ny TV Plus Madagasikara iny, izany hoe famitinana ao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao izay arahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara Rapitso Arriva. Fa iroso amin'ny votoatim-baovao nanamarika ny andro androany kosa isika ho an'ity androany ity ny lafiny politika. Valim-pifidianana tamin'ny birao fantatram-bato misy enina ambin'ny folo fonosovarain'ny senita ary valim-pifidianana tamin'ny birao fantatram-bato enina no heverina ho tohany tsy nisy raha ny fokam-pifidianana vonjy maika navoaka ny senita androany. Banka ny seza natokana ho an'ny kandida docteur Jean-Louis Robinson androany ary tsy tonga tena nalarobi hatramin'ireo rehetra avy amin'ny ankla firavalomanana. Raha ny vokatra navoaka ny senita kosa dia filoham-pirenena tsy mbola ofisialy i era taona mampianina izay nahazo ny salanisa telo amby dimampolo faingo dimampolo isanjato isambato enina amby efapolo faingo dimampolo isanjato kosa ny an'ny kandida docteur Jean-Louis Robinson. Diamond Andrenaivo sy Ivrasata. Ireto banga hitantsika amin'ny sary ireto ny toerana natokany senita ho an'ny kandida Jean-Louis Robinson sy ireo mpiaradia aminy. Ankoatrany Jean-Louis Robinson dia tsy nisy tazana teny antoerana ihany koa raha avy amin'ny ankla firavalomanana. Eny, hatramin'ny mamra Kotoarivelo izay filohan'ny andrim-panjakana ny kongresiny tetezamita aza. Tonga ara-potoana kosa ny kandida era Jaunarimampianina sy ireo mpiara-miasa aminy. Akaiky, namaly ny fanasan'ny senita amin'ny famoana ny valim-pifidianana vonjy maika. Tamin'ny folo ora tsy diso ny nanomboka ny fotoana. Nambaran'ny filohan'ny senita Tala Beatrice fa isan'ny tranganiseho nandritra ny fifidianana ny roapolo desambra ny fanafihan-dahalo ny tandrevaka nataon'ny mpikambana amin'ny birao fandatsaham-bato ny fidirana an-tsehatra nataon'ny mpitandro filaminana tamin'ny fisamborana olona tanatin'ny birao fandatsaham-bato ny tsy fahatongavan'ny bileta ho an'ny fifidianana filoham-pirenena. Ny fitsarana manokana momba fifidianana nefa hoy izy ireo no tompona andraikitra farany amin'ny famoana vokam-pifidianana fa tsy anjaran'ny senita na dia hita fa nisy aza ny lesoka. Mazava arak'izany fa ny voamiram-pirenena mahaleo tena amin'ny sanany fifidianana dia tsy manana fahefana anitsy na anafoana ny vokam-pifidianana amin'ny birao fandatsaham-bato na dia misy aza ny tsy fietezana mivandravandra hita amin'ny tsy fitovian'ny vokatra voaraikitra ao amin'ny fitanana ny soratra ny raharaham-pifidianana sy ny taratasin-datsam-bato fanisam-bato satria ho fanazana ny fepetra voalaza ny andinin-dalàna izany ny vomiera dia ny onona fotsiny ihany tamin'ny fanamarinana ny tarehimarika vokatry ny fikajiana ny vokam-pifidianana nataony birao-pifidianana sy ny sampana miandraikitra ny fanisam-bato fa tsy nikitika mihitsy fa mitazona tanteraka ny fitsinjarana ny isam-bato azo ny kandida natao ny biraom-pifidianana. Mitotaly roa amby roapolo ireo birao fandatsaham-bato tsy noraisina vokatra noho ny fisiny tsy fahatomombanana. Vokam-pifidianana avy amin'ny birao fandatsaham-bato misy sivy amin'ny fitopolo sivanjato sivy arivo sy iray alina ihany noho izany no manan-kery avy amin'ny senita. Ny amin'ny antota taratasim-pifidianana tsy azo trandrahina satria ny vohitra tamin'ny fikirakirana ny antota taratasim-pifidianana natao fa nisy ireo birao fandatsaham-bato izay nahitana fikajiana vokam-pifidianana tsy ahafantarana marina ny isam-bato azo ny plasa fividiana noho ny fitambaran'ny vato manan-kery izay mihoatra lavitra
nisa na dasabato na ireo mpifidy voasoratra anarana. Satria amin'ny tranga toy izany dia tsy misy fomba hahafantarana ny tena marina amin'ny vato azo lasako fidiny ka haverina ho toy ny tsy misy ka heverina ho toy ny tsy misy ny vokam-pifidianana tamin'ireo birao fandatsaham-bato voakasika izany. Ny isa enina ireo birao fandatsaham-bato ireo tao anatin'izany birao fandatsaham-bato avy eo Bialalana, Marolambo, Andriambesakara, Tsinjoarika, Toliarafaharoa, Ankilimiary Tsiombe, Mianapera, Belalanda Toliarafaharoa izay tsy nahazo vatom-pifidianana filoham-pirenena ary nanatitra ny fitaninan-tsoratra mirakitra ny tsivisin'ny fifidianana sy ny vato mbola mihita amin'ny fitsarana manokana momba ny fifidianana. Birao fandatsaham-bato enina ambin'ny folo ihany koa no tsy nahazahoana vokam-pifidianana. Ny amin'ny tsifisian'ny vokam-pifidianana tao amin'ny birao fandatsaham-bato sasatsasany raha nony antony lehibe tsy azo anoarana. Ny vokam-pifidianana tao amin'ny birao fandatsaham-bato iray na maromaro nisy tonga tao amin'ny sampana miandraikitra ny fanisam-bato dia manao fitarana an-tsoratra manamarina ny fisian'ny lesoka ny sampana voakasika izany. Satria hita tamin'ny fitsanjahana ireo fitarana an-tsoratra nataon'ny sampana miandraikitra ny fanisam-bato fa tsy nisy ny raharaham-pifidianana na ny vokam-pifidianana tamin'ireto birao fandatsaham-bato misa enina ambin'ny folo. Tao anatin'izany ny birao fandatsaham-bato be vonitra Sambava, Mahamay be Manakara, Nosivarika, Ambatopoeny, Maintirano, Ampasimena, Andrafiralava, Antsaly be Betroka, Belotsiribina, Ankilorontsy Ambovombe, Maroalipody. Raha ny vokatra vonjimaika noho izany dia filoham-pirenena mbola tsy ofisialy eradraonarimampianina nahazo isam-bato 3555 isanjato arahany Jean-Louis Robinson nahazo vato 5750 isanjato. Manantena ny isin'ny fitoniana eto amin'ny firenena ny kandida eradraonarimampianina raha namaly ny fanontaniany mpanao gazety taorian'ny famoahan'ny senita ny vokam-pividianana vonjimaika. Ny akolahy firavalomanana no milaza ny fisian'ny alabato nandritra ny fividianana teo fa tsy nivoaka malagasy hoy ery rajaonarimampianina. Marobe hoy izy ny vondrona iraisam-pirenena nanaromaso ny fividianana ary ny fanohitra ny fisian'ny alabato azy hoy ery rajaonarimampianina no nambaran'izy ireo. Arahantsika ny resaka ny fanaovana tamin'ny ery rajaonarimampianina eo amin'ny fandraisam-peo ny diamondra andrianaivo sy ivarasata. Inona ny vokatra voalaza teo iny a dia everina fa zava-dehibe aloha ny vokatra izay natao teo a satria dia andry mpanjakana anankiray izay nametrahana andraikitra manokana ny fifidianana no namoakany izy iny teo a ka dia raisina ampahendrena, raisina ampitoniana izany vokatra izany. Tsy izy ihany fa be dehibe ny ara ny asa tao voalaza tao ny atao hoe ny firenena maro samihafa izay nandray anjara na tamin'ny famatsiana ara-bola indrindra indrindra amin'ny fanaraha-maso zay veriko fa zava-dehibe a nanaraha-maso ny fandehan-dra raha-pifidianana ny ataoko hoe le communauté international zava-dehibe zany fa dia miandry ny vokatra ofisialy sika ao anatin'ny fahatoniana miantso ny vahoaka malagasy aho mba ho tony a ho feny fahendrena eo am-piandrasana izany vokatra izany. Nametraka fitoriana tamin'ny fitsarana manokana momba fifidianana ihany koa ny kandida eradraonarimampianina ndraiky amin'ny 30 desambra lasa teo raha ny fanamafisana nataony. Nahitana izy ireo tsy fahatombanana tamin'ny fifidianana fiodinana faharoa izy nametrahana ny fitoriana. Nolazainy anefa fa mipetraka ny mahafifidianana mangarary sy madio ny fizotra ny 20 desambra lasa teo iny. Ny ankolahy firavalomanina ny nambarany fa milaza ny fisiny alabato. Izy no milazany zany fa tsy ny vahoaka no milazany zany a ary everina fa ao anatin'ny fitoniana isika izao a misy ny vokatra izay ataon'ireo azo lazaina hoe andrim-panjakana mahefa daholo a manatanteraka an'izany a nanatrika ny fifidianana naramaso ny fifidianana teto a ireo firenena maro samihafa amin'ny alalan'ireo mpanaramaso teo a hafa aloha ny lazain'izy ireo a ary everiko fa dia miandry ny vokatra ofisialy sika zay ny fahendrena ary antsokony rehetrarehetra mba hotony ao anatin'izany fiandrasana izany. Tsy nentina mali ny fanontaniana napetraky ny mpanao gazety ny kandida eradraonarimampianina raha nanontaniana ny amin'ny antondihany tany la frantsa farany izay vao resaka fananao fifampirarana tamin'ny frantsay amin'ny fanendrena amin'ny praiministra ho an'ny repoblika faefatra.
Mitarika amin'ny isambato roa amby dimampolo isanjato docteur Jean-Louis Robinson raha ny fitanana antsoratra eo ampelatanan'izy ireo araka ny fanambarana navoakany androany. Tsy mbola mieritreritra ny idina an-dalambe anefa i docteur Jean-Louis Robinson raha nambara ny taleny ny fampelezan-keviny ihany koa. Fanazavany miaraka amin'ny Abraham Razafy sy Arifidy Rakotomanala. Lavinay ankitsirahana ny valim-pifidianana navoakan'ny senita tao anatin'ny amehana. Raha ny fitanana an-tsoratra eo ampelatananay na ny PV izay tsy azo lavina ary ekeny lalàna fa manan-kery ary mitovy lenta amin'ny fitanana an-tsoratra iny anivon'ny senita dia mamoaka izao valim-pifidianana vonjomaka izao izahay. Jean-Louis Robinson 52,87% Rajonar mampianana ery 47,13%. Tamin'ny birao fandatsam-bato misy 26,000 sy 1 alina tamin'ireo raisy 2 alina misy manerana Madagasikara no nazahoana ireo vokatra ireo raha ny nambarana izy ireo. Tsy mbola mieritreritra ny idina an-dalambe anefa ny candidat Jean-Louis Robinson hoy ny taleny ny fampelezan-keviny. Antena marina aloha dia manao le communiqué fotsiny no natao androany. Tsy nitarika ny olona ny docteur Jean-Louis Robinson hoe idina an-dalambe. Fa ho very fotoana indray ny Malagasy raha toaka iverin-dalana manoloana ny vokam-pividianana raha nambarany Premier Ministre Omer Berizika androany. Tokony eny anivon'ireo sehatra natokony ametrahana fitoriana manodidina fividianana no anaovan'ireo nahita tsy fanaraha-dalàna ho atrany lehibe ny gouvernement nambara fa hitantaratra tamin'ny vokatra vonjimaika izay navoakan'ny Senita ny safidy ny Malagasy mila miandry ny valim-pividianana raikitra voakan'ny SOS nefa ny rehetra ho atrany ny Prime Ministre mirindra any ambololo amin'ny sarin'ny rivotra Renarjaona. Anjaran'ny vahoakany ny safidy izay ihany koa no fanefana ny adidy eo amin'ny tanindrazana ka ny safidy zany izy a iny ny vokam-pifidianana vonjimaika andrasantsika izao ny vokam-pifidianana tena izy izay avoaka ny CS angamba ato anatin'ny herinandro manaraka ho avy eo. Zony tsirairay indrindra ireo kandida ny mametraka fitoriana eny amin'ny ivon'ny sehatra natokany lalàna ho amin'izany ho hatrany ny Prime Ministre Omer Berzika. Manana andrim-panjakana anankiray lehibe tsika dia ny CS ka ny zavatra mba tiako tenenina dia zao a aleo entra any amin'ny CS izay zavatra hita fa tsy mety dia anjaran'ny CS indray a no mamoaka izay didy izay mety avoakany ny mikasika an'izany. Azo atao ihany koa ny miara-mientana mampandroso ny tanindrazantsika izay fampandrosoana izay angamba no zava-dehibe indrindra satria raha ohatra ka isika mbola sanatry n'izany iverin-dalana indray mbola hitady zavatra tsy fanarahana indray a dia very fotoana itsika. Fa mbola miandry ny tena fiafarana ireo dingana amin'ny fividianana rehetra ny vondrona eropeana vao anomboka ny famoahana ireo famatsiam-bola ho an'ny fitondrana malagasy hoe masovon'ny vondrona eropeana Leonidas Tezapsidis androany. Tokony mbola andrasana ny famoahan'ny fitsarana manokana amin'ny sanany fividianana na ny CSN'ny valim-pividianana raikitra amin'ny fividianana filoham-pirenena ho hatrany masovon'ny vondrona eropeana eto amintsika. Ny CS ho izy no andrim-panjakana manana ny teny farany amin'ny valim-pividianana raikitra. Nilaza ihany koa ny lehiben'ny mpanelanelana avy amin'ny SADC Joachim Chissano fa efa misy ny dingana nataony SADC mba hiverenan'i Madagasikara eo anivon'ny fianakaviam-be afrikana. Mirindrem-bola sy rivotra Renarjaona. Fanehokevitra ara-demokratika no nataony Malagasy tamin'ny alalan'ireo fividianana hoy ny masovon'ny vondrona eropeana Leonidas Tezapsidis androany taorian'ny famoahan'ny senita ny valim-pividianana filoham-pirenena fiodinana faharoa vonjimaika. Miandry ny fifaranan'ny dingana rehetra amin'ny fifidianana nefa ny vondrona eropeana
vo amoka ny famatsimbola fanampiana amin'ny fitondrana malagasy ho iatrany Leonidas Tezapsidis. Nambarany fa tokony mbola iandrasana ny famoahany fitsarana manokana misana ny fividianana ny valim-pividianana ofisialy ny filohan'ny repoblika fiodinana faharoa. Il y a les instances judiciaires qui sont prévues pour examiner toute requête, toute réclamation. C'est la Cour électorale spéciale. Et nous allons avoir le 17 janvier le résultat définitif. L'Union européenne accompagne politiquement et financièrement ce processus de la transition, le processus électoral. Et dès qu'il y aura la fin de ce processus, on n'est pas là encore. Et dès qu'il y aura un gouvernement aussi démocratiquement élu sur place, si tout va bien, c'est l'Union européenne va relancer ses programmes et ses liens, pas seulement avec le peuple malgache, ce que nous faisons toujours, mais aussi avec les autorités centrales. Anjaran'ny fitondrana malagasy manaraka io ny mamaritra raha toa ka ilaina ny fiverenan'ny fiaraha-miasa amin'ny SADC hoy Joachim Tsisano androany. Mananjony ametraka fitoriana iny anivon'ny CES ny rehetra manana porofo amin'ny fisiny tsy fanarahan-dalàna nandritra ireo fividianana hoy atrany Joachim Tsisano. Nambarany ihany koa fa efa nampoiziny tsy fahatongavan'ny Dr Jean-Louis Robinson teny amin'ny CENIT androany satria mety hitarika fifanoheran-kevitra eo amin'nyity kandida ity. Ils sont en train de préparer quelques complaintes. Peut-être qu'ils ont préféré d'écouter ça de loin pour qu'il n'y ait pas de contradictions dans leur comportement. Je crois que c'est normal dans ces circonstances. J'espère qu'à la fin, ils seront toujours ensemble. J'ai eu à parler avec l'un et l'autre et je connais qu'ils sont... Les candidats, au moins, sont en bon esprit, donc je crois que l'avenir va être bon. Ao anatin'ny fandinihana ireo fitoriana voaraindry nandritra ny fividianana 20 desambra lasa teo ny fitsarana manokana misana ny fividianana raha ny fanazavana nomen'izy ireo androany. 17 miisa azato foran'ny CES no mitaky ny fanesorana andarana na diskalifikasion ny kandida filoham-pirenena hoy ny loharanom-baovao eo anivon'ny CES rampitso ny fepotoana farany omeny lalàna fitsarana manokana momban'ny fividianana na ny CES amoahana ny didim-pitsarana ho an'ireo fanesorana kandida ireo saingy hatramin'ny androany tsy mbola nisy ny fitsarana ny fitoriana momba ireo raharaha ireo ohatrany ny fanampim-baovao dia mondrandra nefa misarin'ny Ivarasata. Afaka 15 andro no amoahan'ny fitsarana manokana momba fifidianana amin'ny valim-pifidianana ofisialy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa. Raha tombanana dia any amin'ny 20 ny volana janoary any izany. Efa nanomboka niasa izy ireo nampitany valim-pifidianana voaray. Isan'ny tonga nanatitra ny famoahana ny valim-pifidianana vonjimaiky ny mpikambana amin'ny CES androany teny amin'ny CENIT ary nilaza fa tsisy fiatraikany amin'ny fanapaha-kevitra navoakan'izy ireo ny fahatongavany teny alarobi androany. Arakaraka ny lalàna ihany mampiatra lalàna zay zany dia zay mifanandrika zay ihany ny ataonay. Misy disqualification maherin'ny zato voarayan'ny CES ivoaka melova izay sa mandritra ny amoahana ilay valim-pifidianana? Sahala amin'ny premier tour ihany ny ataonay amin'ny deuxième tour zany. Tsy manova fomba fiasa zay. Nanomboka ny alohany namoahan'ny CENIT ny valim-pifidianana vonjimaika ny asa ny andraiketan'ny CES. Tao anatin'izany ny fandiniana ireo fitoriana eo ampelatananaizy ireo. Fantatra raha ny vaovao maripotitra voaray fa manodidina ny 7 ny fitoriana voarain'ny CES ka ny 100 amin'ireo no mitaky fanesorana kandida avokoa. Ny 30 amin'ireo fitoriana fitakiana fanesorana kandida ho an'ny fifidianana filoham-pirenena. Fa tsy anaiky ny omety ho endrika famirim-bahoaka rehetra manodidina fitsarana manokana momba ny fifidianana ny mpitandro ny filaminana hoy ny lehibe ny CIRGN Analamanga. Andray fepetra vetrany mpitandro ny filaminana raha misy fanakorotanana mialoha mandritra na aoriana ny fanambarana ny vokatra ofisialy ataon'ny CES raha nambarany lehibe ny CIRGN mba ahafahan'ny mpikambana ao amin'ny CES miasa ankalalana no andraisany io fepetra io. Nilamina ihany koa ny androandroany hoy atrany ny lehibe ny CIRGN Abraham Razafy sy Arfid Rakotomanay. Entitra ny fampitandremany lehibe ny faripiadidiny zandarimaria eto Analamanga androany. Tsy azo ekena ny fihetsiketsehana tsy nahazahoana alalana indrindra manodidina ny fitsarana manokana momba ny fividianana na ny CES eny Ambohidahy.
Nasura baventi aza tsy azo apetaka manodidina ny CES hoy ny colonel Rakotomanina Florence. Namafisina noho izany ny fitandronany filaminana eny Ambohida, na eo amin'ny fitaovana izany, na ihany koa eo amin'ny isan'ny mpitandrony ny filaminana miasa. Tsy maintsy amafisina hatrany ny fitandrovana ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny, indrindraindrindra ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana manodidina ny CES, satria mety misy koa alaim-panahy ka anakorotana na anakotaba ny asan'ireo membre ao amin'ny cour électorale spéciale koa mba hahafahana izy ireo manao ny asany ampitoniana ampilaminana mba hahafahana izy ireo mamoaka ny valim-pifidianana tsy ateriterena dia tsy maintsy amafisina ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana manodidina io cour électorale spéciale eny Ambohida io. Tsy hoe kena zay alaim-panahy ka ho tonga eny ilahatra anakotaba na ametraka banderole na itabataba manodidina io toerana io ka dia ho amafisina zay dispositif rehetrarehetra manodidina io CES io. Na dia teo aza ny tsaonandeha tamin'ny medisiny korontana dia nilamina ny androany teto andrenivohitra nandritra ny fanambarana ny vokatra feny vonjimaika navoaka ny senita. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray dia voatery ahemitra amin'ny 20 janoary avy izao ny fanadinana eny amin'ny politeknika vodivorana raha toka ny alatsinainy ho avy izao no voafatra ho tamin'nyity teto andro tamin'ampanadinana ity. May avokoa ny antotantaratasy sy ny kahian'ireo mpianatra mpiandina fanadinana mandritra ny famaizan'ny blok iray teny fondovorana ny 13 desambra alina lasa teo. Tsy maintsy tsy manana fitaovana anaovana famerenana intsony arak'izany ireo mpianatra ka nangataka ny any amorana ny fanadinana. Misedra olana amin'ny fiantranoana ihany koa amin'izao ireo mpianatra manodidina ny 50 mipetraka tamin'ny blok maio araka ny fitaraina n'ireo mpianatra. Mampitiana ny amin'ny sarin'ny Arifidy Rakotomanalina. Ny alina 13 desambra 1840 lasa teo no may hitsiriana voalohany amin'ny tranon'ny mpianatra eny amin'ny politeknika vondovorona ity. Afo tamina efitrano iray amin'ireo 40 ato ambondriana no nanomboan'ny afo. Niparitaka vetivety amin'ireo efitrano hafa ny afo no nifisiny gazy tamin'ny efitrano sasany tao ambondriana. Mpianatra teratany vahiny manana fitaovana ary fomba toy ny fatana gazy, ny vata fampangatsiahana mantsy no mipetraka tamin'ny efitrano sasany tamin'ireo may ireo. Kodoromisa roa ihany no avotra nandritra ny hatrany tamin'ny tsiriana ambony ity. Ho an'ny tao ambandriana kosa tsy azo ipetrahana intsony ireo efitrano misa 40 hafa no ny loto sy ny rano avy tao ambondriana simba ihany koa ny etany mpianatra. Efitrano misa 28 arak'izany no tsy azo ampiasaina intsony eny vodivorona mihaino anatin'ny fahasahirana tanteraka ireo mpianatra amin'izao akatoky ny fanadinana izao araka ny fitarainan'izy ireo. Ny tena olana aloha voalohany indrindra olana aby izy rehetrarehetra fa zany hoe ny tena olana le fitaovam-pianarana taray tao daholo ny fitaovam-pianarana satria fialatsasatra kely noely sy ny tambaovao nataon'ny mpianatra fa najanonao a nefa tia ny fanadinana mbola tsy vita. Fitaovam-pianarana zany ny tena sy ny document misy ao cinquième année a document nanomboka première année ka hatramin'izao cinquième année zao a potika tanteraka mihitsy nefa ny mémoira ao manana ny zavatra rehetrarehetra mbola be ny miandry. Na emotra amin'ny 20 janoary arak'izany ny fanadinana tokony ho taterana ny alatsinainy avy izao. Fanemorana fandro mpianatra manomana ny fanadinana sy mitady ny atota taratasy rehetra mikasika ny fampianarana vita tao anatin'ny taom-pianarana. Tsy mbola voafaritra kosa hatreto ny fepotoana nomboan'ny fanamboarany ireto tranony mpianatra eny vodivorona ireto. Mbola napetraka vonjimaika amin'ny tranony kroany mpianatra sasany ary nisy ny fandaminana amin'ny fitsinjarany ireo mpianatra amin'izao fotoana izao. Tsy mbola androso amin'ny fizarana ireo entana noesorina tamin'ireo efitrano ny arambona sasany ka voaterina toby amin'ny efitrano iray kosa ireo mpianatra hatramin'ny androany. Eo amin'ny vaovao ny fandriam-pahalemana kosa indray ampiasa fitaovana vaovao manara-penitra ny polisim-pirenena andaminana ny fifamovoizana eto andrenivohitra sy anampiana amin'ny fitandronina filaminana. Ho averina amin'ity taona 2024 ity ny fametrahan'ireo jiro telo loko andaminana ny fifamovozana eto andrenivohitra raha nambara ny nisitry ny filaminana anatiny androany. Isy ihany koa ny fametrahana ny fakatsarina ny caméra de surveillance eny an-dalambe anampiana amin'ny fitandronany filaminana. Mikerandrembolasa Joel Rantatoarvelo. Taka izao sisany ny farany ireo jiro telo loko nentina nandaminana ny fifamovozana teto andrenivohitra. Zara raha misy roa miangana sisa tazana eny Analakely.
Nambarany ministry ny filaminana anatiny nefa fantoka iray afana mandamina ny fifamovozana eto andrenivohitra ny fisin'ireo jiro telo loko ireo. Ho averina araka izany ireo jiro telo loko ireo raha ny nambarany ministry ny filaminana anatiny. Akoatra ny jiro telo loko dia ho asiana kamera de surveillance ihany koa eny an-dalambe anampiana amin'ny fitandrona ny filaminana. Sotry sotry 67 hektara iny a dia mahazo ny behorika ihany koa dia mahazo ny besarety sy ny manodidina azy iny satria aparaia maromaro ihany efa ho apetrakitsika fa izay nefa ny mbola tsy hoe ho ampy an'ny tananan'Antananarivo satria le budget kely dia kely a fa tsy maintsy hitarina kitsikelikely arak'izay budget misy eo a satria efa misy fiarahana miasa amin'ny opératera tena raitra mihitsy mikasika an'izay zavatra izay ohatra hoe raha misendra misy korotana sakiana amin'ireny toerana ireny ankeny misy korotany zafe mba tonga dia fantatra zany toerana hoe ary misy olona vorivory a dia apartiran'izay no ahitanany ahitana zay faharo manaraka izay koa dia ohatra ny hoe zavatra efa misy amin'izao fotoana izao zany dia ohatran'ireny le mpangaro paosy na mpanao site mahery ireny a dia mety ho hita ao anatiny le caméra de surveillance. Ampiasa fitaovana vaovao manara-penitra ny polisy pirenena andaminana ny famovozana eto andrenivohitra sy anampiana amin'ny fitandrona ny filaminana amin'ny taona 2023. Fa ny tombony isan'ny lozam-pivamovozana na voampitondra moto tamin'ny faraparantaona 2023 raha nambaran'ny polisy misana ny lozam-pivamovozana. Antony voalohany na tonga ny lozam-pivamovozana natafiditra moto ny tsy fanarahana ny lalàn'ny fivamovozana hoy ny polisy pirenena maro amin'ireo mpitondra moto mantsy no manara loatra avy hatrany mandika lalàna ary tsy mihevitra mihitsy izay loza mety hahafaty azy raha vao tsy mahita mpitandro ny filaminana hoy ny polisy misana ny lozam-pivamovozana fanadihadiana. Tsy mitsahatra mitombo isa amin'izao fotoana izao ny moto mifamezivezy eto Antananarivo renivohitra raha ny hita eny an-dalambe. Mitombo miaraka amin'izay ihany koa ny lozam-pivamovozana mahavoakasika mpitondra moto indrindra ho an'ny faraparantaona 2023 iny. Ho an'ny lozam-pifamovozana nahafatesana olona 25 tamin'ny volana novambra teo sy ny volana desambra dia mpitondra moto avokoa ny efatra tamin'ireo. Tsy manaja ny lalàn'ny fifamovozana ny maro amin'ny mpitondra moto raha nambaran'ny polisy misana ny lozam-pifamovozana. Antony mahabe ny lozam-pifamovozana mahakasika mpitondra moto ihany koa ny famaroan'ny zaza tsy ampy taona mitondra moto. Mangony fotsiny amin'izany ny famamona ka miteraka ny tsy fahavehizana intsony ny familiana moto ho ny sampandraran'ny polisy momba ny lozam-pifamovozana. Misy 5,500 ny tsy fanarana ny lalàn'ny fifamovozana tamin'ny taona 2023 iny raha nitatitra nataon'ny polisy pirenena. Nataon'ny mpitondra moto avokoa ny mahery ny 25 isan-jato amin'izany. Zay ny tombo 12,73% raha mihoatra tamin'ny 2012. Ny infraction au code de la route dia 15,290 ny isany ary BTP satria plus 28,85% raha pitahina tamin'ny 2012 zany. Ny fampiangalana amin'ny code de la route moa dia mitarika ny fanasaziana ny amany forfaitaire raha ny totary ny amany forfaitaire voaray tamin'iny taona iny dia 41,524,400,000 ariary. Fatin'ny lehilahy iray no hitany mpandalo sy ny mpivarotra tamin'ny manoloana ny tranom-patin'ny hôpitaly AGRA androany vao maraina. Nambaran'ireo mpivarotra fa efatra milomanina andalondalo teny manodidina ny AGRA ity lehilahy ity ary nilaza fa tsy salama nisy tamin'ireo olona manodidina ny hôpitaly nilaza fa efa nandeha nitady fitsaboana tao amin'ny hôpitaly io lehilahy io omaly saingy nisy namoaka noho izy tsy manam-bola namidy fanafody. Namaly kosa nefa ny teo anivon'ny AGRA fa afaka mahazo fitsaboana avokoa ny marary tonga ao aminy ary efa misy ny sosialy natokana ho amin'izany na ho an'ny sahirana aza hoy ny taleny AGRA anitra raha lalarosoa eo amin'ny sariny arifidy rakoto manala. Kojan-dranorana alina ary feno fasika sy ny daraboka tamin'ny tanjy no nahitana ity lehilahy efa tsy nisy aina intsony ity androany maraina raha ny fitantaran'ireo olona nivoaka maraina ary nahitany razana teo amin'ny manoloana ny vavahadiny tranom-patin'ny hôpitaly AGRA. Hitanay ny sitra teo izy tamin'ny maraina. Nambaran'ireo mpivarotra eo amin'ny manodidina ny hôpitaly fa efa omaly izy ireo no nahita io lehilahy io nivezivezy teny an-toerana sy nilaza fa narary ary efa nikisakisaka noho ny arerahany. Tany a niditra tao amin'ny hôpitaly dia narary izy. De nampidirin'ny olona ampidirin'ny zareo tao zany de nitazomin'ny dokotera tao ony de efa sitrany izy zany a rantitra alohany iny de avao navoakan'ny zareo ndray ony rehefa zany tsisy vola zany lay olona de avoakan'ny zareo rehefa marary de ohatra mbola misy vovozany io tanany io a de efa izy mipetraka teny sisin-dalany teny de avy eo izy nenjera tetra anarabe.
mpisaby iray avy eo amin'ny hôpitaly Ashiara kosa ny nanarona ny razana tamin'ny akanjo n'ilay maty anjy. Mbola tafajanona teo ambonin-drazana mihitsy ny sarotanan'ilay mpitsabo. Misy ny olona manodidina teo no nilaza fa nahita ilay lehilahy navoaka ny hôpitaly fotsiny fa tsy nome ny fitsabony noho izy tsy nanam-bola. Namaly izany ny talenin'ny Ashiara ary nanambara fa tsy mitombina izany. Efa manana sosialy natokana ho an'ny olona sahirana ny hôpitaly na ny fanazavanjy. Ireo olona efa nahazo fitsaboana sy efa tsy misy ahina ny endy nefa mbola midongy hijanona ao amin'ny hôpitaly ihany noho ny efa nahazoan'izy ireo fikarakarana no tsy maintsy avoaka ny tomponandraikitry ny hôpitaly araka ny fanazavan'ny italeny hatrany. Fa misy andro ratsy miforona indray efa oroandro izao atsy amin'ny lakandran'ny Mozambika raha toa ka efa lasa tanteraka ilay rivodoza Bejiza tsy mbola ahina nefa ny ivoarana io andro ratsy io ho rivodoza hatramin'ny androany raha nambara ny sampanampamatatra ny toetr'andro hitondra rivotra sy orambe any amin'ny faritra andrefan'ny nosy kosa ny fisian'ity rivodoza ity ka tokony hitandrana ireo mponina any an-toerana. Andian-drahona matevina izay hitondra orambaratra sy rivotra any amin'ny faritra andrefan'ny nosy manomboka izao ilay andro ratsy izay niforona tatsy amin'ny lakandranon'i Mozambika foroandro izao ho ny sampanampamantatra ny toetr'andro. Tsy mbola feno anefa ny fepetra marivodoza io andro ratsy io raha ny fanazavana nomen'ny sampanampamantatra ny toetr'andro hatrany. Hitondraorana betsaka any amin'ny faritra atsimo andrefana mena be ary melaka kosa atao anatin'ny roa andro manaraka ity andro ratsy ity. Nahitanaina azy izany nanomboka fakomaly teo. Fa mbola izay no toke mbola tsy tena mitondra rivotra manahoana izy akory a mbola tsisy atahorana mihitsy izany momba azy fa izay fotsiny hoe manomboka rahapitso a hanomboka isy orana mbola tsy voafaritra tsara koa hoe hivadika inona izy mety ho lasa rivotoza ve na tsy fa mbola manara-maso azy akaiky izahay izao fa dia iny hoe orana orana izany ary mety ho betsaka ny orana hoentiny satria mifandraikitsika ao anatiny efa anatin'ny vanim-potoana fahavaratra ihany koa. Dia efa mipetraka eto amintsika ny zone de convergence intertropicale dia mifangaro izany ilay izy a dia hitondra izay ilay mitondra orana saika manerana nosy ny ahitana orana izao tsy misy ahina intsony ho an'ny Madagasikara kosa amin'izao ilay rivodoza Bejiza na dia mbola tsy lefy tanteraka aza ny heriny ho ny sampanampamantatra ny toetr'andro. Any amin'ny 700 kilometatra atsimo atsinanany manakara no misy ity rivodoza ity amin'izao ary mizotra miana atsimo andrefana ny lalany. Tapitra ny fotoany fampalamba vao izao alina izao isaorantsika tany an-tokantrano naharaka izany hatramin'ny faran'izay mianadama mifotoana ho antsika amin'ny manaraka indray veloma tompoko.